Faly tafahoana amintsika indray manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ahitana andian-drahona lehibe ny amin'ny fari-dranomasin'ny lakandranon'i Mozambika ary misy front ihany koa ato amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara ato. Ny mousson na ny talio no mandrafitra ny toetry ny andro ny amin'ny tapany avaratra ary tsioka miovaova kosa ny amin'ny faritra sisa. Vokatr'izany rehetra rehetra izany dia volon'androm-pahavaratra tanteraka no iainan'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Toy izao ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso ary ho amin'ny maraina dia hisy ny sisan'oram-baratra ny amin'ny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Saika ho lalovan-drahona avokoa na andrahona ny andro ny amin'ny faritra sisa fa arahana orana malefaka izany any amin'ny faritra Sava, ny aty amin'ny faritra Analamanga ary any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra avokoa ny oram-baratra manerana an'i Madagasikara fa ho mafimafy izany ny aty amin'ny faritra Avaratra Atsinanana sy ny any amin'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefan'i Madagasikara any. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolon'ny andro. Ho amin'ny maraina izao dia 16 hatramin'ny 19 degre ny maripana voatombantombana aty amin'ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana dia 23 na 24 degre ary ny morontsiraka andrefana dia mihoatra ny 24 degre celsius avokoa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana voatombantombana aty amin'ny faritanin'Antananarivo dia 24 degre. Any Antsiranana, 30 degre, any amin'ny faritanin'i Toliara, 33 hatramin'ny 34 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia hibaliaka be ny masoandro any amin'ny faritr'i Bangkok any. Hifandimby rahona sy masoandro any Nairobi, Johannesburg, Milan sy Paris. Hanoram-baratra ny faritr'i Seychelles, hanorana tandrifin-drahona arahin-kotroka an'i La Réunion, Comores sy Maurice. Ho amin'ny maraina dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 17 minitra indray ny masoandro ary hilentika amin'ny enina ora mahery 25 minitra. Dia izay izay ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro azo naroso anao manome fotoana.